Aa fa eto baka za sike ramamany de volagno aminjegny baka raha nagnantsôvana za teo igny. Tsy zany baka raha nagnantsôvako anah i rababany fa mahakasiky Mirela i fogna a. Mahakasiky Mirela ô? Aa nagnino moa Mirela? Ehe, tsy nagnino ndraiky izy moa, mpianatra baka zay hitanà fa presque miditra aby kay manakôry aminjay mahakasiky azy io. Zany mazio, raha azoko tsara baka araka ny koragnanà zany hoe momba ny fianaragnanà azy raha tianà hahatongavagna. Izy koa mahakasiky zany edy malôha raha maman zay hitanà io tegna fa manomboko deko am fampianaragna mirelahy tsy avonikenà zany satria baka ho anà za mahita zestzeste anazy ake efa tsy fianaragna raha agnatin'ny talandohanazy io akamo efa raha hafa. Oa! Raha hafa nino koa rababane e, afa magnania fiainagna tanora aminjeo e! Fa na avy na ramamanay na avy na ndraiky feriferovana zaza ikeko kony hoe fiainagna tanora amizike efa magnanio e fa kanefa kosa izy koa mbola agnatin'ny tragnon'ny ray aman-dreny ny tanora tokony mahay mandanjalanja raha tokony hatà fa tsy mampitovy amin'ologno regny efa tsy velomin'ny ray aman-dreny regny mba zahavo edy raha tany mirelake igny ramamany izy kony zalahy fa karaha ologno tsy fehezin'ny ray aman-dreny regny e. Ma, Ambilanara koragna zany e, nagnantsovako anao aketo hikoragna amin'ny mahakasiky fampianaragna azy io. Araka ny hevitrinà, mbola ampianarintsika moa izy sa fa tsy ampianarigny eky? Izy koa hevitrinakahy edy malôha raha mama nagnontany anah zah tô fa tsy hampianatra raha kalakely igny tsony satria baka ho anah karaha voalanah fogna hitako mitototro am fampianaragna azy io fa izy zany tsy vesiko amle resaka fianaragna. Izy koa avy aminah ndraiky zira babany tokony mbola ampianarintsika fogna e. Satria izy io mbola vondraiky fô nangala baka tsy afaka de efa tsy ampianarinao edy. Ia eh, tsy ampianarigny abadogna anazy kony raha maman tsy nampahafaka azy io eh, sady baka tsy nombin-draha ezaka aloha ka andeha hianatra, tegna fa hely tsy ho lera raiky amin'ny fitaratra aky, lokomena amin'ny ialagna fogna, ery palaso esany baka efa tsy koragniny intsony amin'izany ka na mandeha à l'école, zany ve aminà raha mba mpianatra? Ary tsara ho hainà ramamany fa tsy antsika mihitsy azo lazaigny hoe tsy nampianatra azy tagnatin'ny tragno toy tato fa Ninazy zany efa alifahagna. Zahavo regny, inonenagna izy, ah ampianaro cours zah, nampianariny cours. De izy aveo aminjegny zany tsy afaka mbola tsika koa mahazo tsiny aminjany moa. Iko ny rababan'ny fianaragna iko ny sarotro e. Ary ambarako ana tsara be ty, tsy zay mahay fa kony hafaka amzy fô ze hafaka fô azo lazaigny hoe mahay oe. Ka nohon'izany rababany atsika tokony miala negny hely amy tagno tô e, izy ndraiky koa tsy afaka amy tagno tô, anao eky tompony fanapahan-kevitry na fa tsy hampianatra azy na mbola hampianatra azy. Azafady edy maman, tsy mbô misy vôla hely aminah ka hinanako lasopy ty hinagna zah zany eh. Hitanà zany ra maman zany, zany fogna raha agnatin'ny lôhany zany ka nageda be i finanankanigny, voky mandry, voky mandry agnatin'ny tragno toy ato. Ah za malôha tegna tsy maharaka raha magnan'io fa fa nareo edy tokony maharaka io eh. Ke na i mô Mirela tsy nihinagna narandraigny ke mahatonga anah otrzay fa milaza ty hinagna. Efa hainareo boka mama Sabela tsy mahatagna ankibo, avake kapoka anare mbola lako sira koa. Possible za hotrizay ko mitady hanigny. Ee, ambilao agny malôha Mirela resaka finananankanigny zany e, fa ologno efa tsy fagnao am kibo na kibo damozagna, tenda-na tsy haiky asa ino asa l'entonnoir. Fa zao fagnontaniagna tiako apetraka aminà Mirela, izy io moa zany araka ny novolagnin'i mamanà teo hoe efa manombonomboko mianatra, mpianatra, Ke manankory zany enà am resaka fianaragna? Asa mbola himpody hianatra sa aiza ho aiza ny fanapahan-kevitrinà mahakasika izany? Moi izy koa mikasiky fianaragna zagny papa zah karaha fa tsy nahay fa satria le tehigny karaha fa nagnano heram-pahaizana zah e mbola tsy afaka fô. Hafa izy edy zany ramamana e, efa niezaka zany kanà teny volagniny fa mbola tsy afaka fô, dikan'izany zany kanà hibado zah. Hum ah tsy onjoko edy baka izy ke zany ramamana efa regniky fa izy koa za edy manasa tagnana manasa tagnana fa za tsy hahavita hampianatra io. Oa Mirela ô, ana tokony toko tsy mandiniky ny hoavinà mintsy e! Tsy mbô hitanà namanà regny tsy afaka, mbôla nihetsika nagnampôdy, anà ndraiky tsy hagnampôdy! Ma, mbô alifaso lavidavitry hely zanako fisaignagna e! Nanakory papa mora nikoragna tamina ty tigny fanambarana mama moa koragna igny. He, zigny ko andro nadignako e! Ana ze manohigny azy igny jahke voatsaro azy. Navoko zalana papa e! Ze rankigny aminah kon tsisy tana tsaroagna e! Aao, afa voavoatra amizay vary aby reto, andraso zare igny de tsovigny amizay. Oa re oa tô! Afa-pareko ny hanigny e, atsika hihinagna. Aza ny any papa tsy hihinagna e, ko tsy ambaranao mama koragna igny. Oala, koragna ino ky zany niany Sandy ô? Eh, koragna zany ko mama fa nampitako tamy Iady e. Fa ny raha nampitako taminà, nefa ndraiky ze zany ndraiky mba tsy nambarany fô. Le zalahy tondroko moa raha tsy mahay raha tsy tsaroagna zalahy, afa izy nambarako tegno zah nadignako. Fa izy ndriky zake tognambara azy. Zy o te hanambady zany zanakay oe za ndra mampignemognemo izy ake tse to vita e. Te hanambady e! Hanambady zovy zanako? Anao agny moa fa nahita ny tiatiana? Ouh amin'igny ndraiky mama zah tegna fa nahita e mianky amintsika hangala azy fô. Avy nahita ana zanakanjovy avy eo laveza. Mbola mianatra sa fa tsy mianatra zaza zanekagny? Le vaiavy mbaloha zanak'olo Fangalantsika rano roa igny. Alefa vaiavy zany olo nangala baka tehigny zay f'te tsy nahafaka. Mazany alefako izay leke e. Humm zimo amin'ny ry baban'i Mirela rô! Olo maro salotin-draha aby re! Vaiavy ka andeha lena! Zre zay rô tia mangalangala vola amin'ologno e! Tsy hoazon-draha antsika tô sandy ô! Ino koa mahatonga antsika hahazon-draha amin'izany? Atsika koa tsy ndeha hamono ologno e! Juste andeha hangala zanaka zare fôgna! Vita de! Humm raharaha eky zany e! Manakôry zany rababany? Aza amizany koa ndriky efa tsisy raha koragniny satria azy io olo geda matoa izy mahatsapa raha magnanjany. Zany fa baka nina fa geda fa geda eh koma olo fa geda keo anabaka agnara-drorogno fô ze raha koragniny anao fa magneky edy. Ke takôry ramamana e, afa za nisafidy anazy ke, ny raha tokony atao feky mbô hikoragna feky antsika samby geda de mbô mitady marimarika iraisagna amizany. Za ndray kony tsy manakagna sandio nde nambady Fa am tany ndengalany vaiavy arô sarotin-draha baka zareo arô, ndrindra lalahy igny ooh! Tsisy ôlo sarasarotiny raha ndray, indrindra raha ôlo mangala rano rô, afa tsisy tsy mahay toetra anazy. Zany fa raha tegna mampatahotro zahay fa tsisy eky. Ary anare roa ndreky vaiavy zany mô sandio efa nikoragna ndreky. Mama, afa vita koragna de matoa za mivôlagna izy aminare zany, zigny ôlo mpiara-mianatra taminay tagny. Kay vaiavy ndreky mô tegna tia ho anah marigny amizay ke kone fitiavagna zany hein afa izy edy zany eh. Raha mahamantoko zalahy miditry laligna am raha zany eh, ambilao agny kofa zany safidy anazy agny ko izy tofoko. Zany baka tanà rapapany zy ko zanako e narary zany teraka zy dikan'izany izy ko misy raha tsy manjarinjary mahazo azy marary ko zah mamany zany mahatonga zah tegna sarotiny aminazy zanako tokagna rô. Agnadiana zaho? Fa ino zany hevitry tsika manoloagna ny zanaky tsika hanambady zany? Kehigny sa tsy kehigny? Ary henà zay zany koa tsy kehigny fa henà tanora aminjay io e koa fa tsy kehigny amy raha teny ta afo magnaboaka raha hafahafa de. Sandio ô, tapa-kevitry tsara be nenà, vogno tsara be nenà, sao de efa avy ka, hena havadiagna zany e, tsy môramôra babe e. Ia e! Na ino kidona na ino kihatra za toa hanambady fô tanito. Oh, sao de efa baka HVK, oh mame, oh babe, babababa avy agny. Hum, fa hainà raha ataoko anao. Ary izy koa magnanjany alaigny vaiavy zany. Avy agny antsika mandeha akagny rababany. Hitanà boka zany ka tsika fa meky be zany. Mahazany, babakoto naharegny henim-paosy zany ry mè. Andro koa fa kiaka tsika fa izy edy. Asa mbola egna vola otrino ndreky homby firy eky vaiavy zany e ka kara sarotindraha babany zany zeo e tsy ndreky ampodiky raha zany sarotindraha zalahy e. Atsika boka fa tsy mivaky lohany zany eky fô ze homegna alainjare amegna zany kô vola satria azy raha teny katsika. Ravoravo za zany mientana ndraiky nina e satria boka hanambady eky lehilahy o hitako hela mikiaka andro. Aleo amin'izay eky antsika andeha hihinagna niany tegna malany hanigny eky e! Hagnano fanosogna angiahy tagny zay, bebe nanam-pônagna. Azafady ela ry papan'i Mirela ampakaro hotrinà o hamafako ambanin'ny seza ireto. Tody le tsy nomby am raha tanagny zay edy maman'i Mirela oe antegna zala mi-respire mizaha mbôly tsara be ky nitabitabegny. Sady enà kony rababanay fa tsy ahaizagna am tsy bôlibôlinao e! Tsy mahatsagna, tsy haligny, tsy marandraigny, ih fogna! Zay ako ny antilahy tia bôly e, nefa anao amin'ny tsary ndraiky mbô hitako miakatra terrain. Odry ramatoa ty nga ahoana zay hitanà izy oe raha fa retirety ambarako ana tsara be kny zany zazakely zany afa karazan-draha hoe misotro ronono magnanjany baka zegny zay afa mandray vôla fogna am resaka bôlibôly fa za talôha ambarako ana tsara be kny tegna agnisan'ny joueur mavitriky ary le ôlogno ilaigny andraindraigny regny. Apa! Tsy haiko edy miandraindraigny ke na hanipoka bôly fô tsy hainà. Zany edy raha mamaly le tsy nomboky aminah igny zay oa te le fisaigna magnambanimbany ologno igny oa anah moa nahay fiaignana anah talôha tagny na niany ndraiky esiaky edy e. Kay le raha mba karaha babany marigny hatrizay nifankahaizantsika roa anah tsara hitako nitipoka bôly fa izy koa hagnindro-drakidrakintsika isaka harivariva ndraiky ma hefanao e. Matsintsigny anao hagnindro-drakidraky isaka hariva nanino ake tohizo fa fanahy fa iny ihany tsy hefa. Ody! Ody ô! Wala, raha mbô zao ko magnano ody zany e! Ehe, antsika tokony raha mamany samby aketo e, zaho matoky fa samy tsisy mahay, ndabaka zahavo. Ody e! Mandroso ô! Maman, raha zovy Zagnahary e! Sa mpitory teny regny reto? Karaha voa costard, robe lava, fa ny mahagaga ndraiky, izy reo ndraiky raha tsisy baiboly, sa agnatin'ny sakin'ny vaiavy malandy be tô hagny? Azafady malou madamo, afaka miditry moa zahay? Afaka mandroso? Ia ô, afaka mandroso are, midira antragno atsika magnano koragna atsika reko misy raha diagna aminay edy. Zanay handroso atsika tô, ndana baban'i Sandio e anao alohaka. Ary miala na itaritako azy. Raha mpiandry lendro haka devoly an-tragnonay sa ino? Re rababanay olo nagnankono tam varavaragna ta. Salama tompoko ô. Humm salama. Salama e. Hum tonga de efa mipitripitrahako nereo e. Eh misaotra nampatotra e. Alefaso papanay tarisy koragna. Ia o! Ia ehe, zahay toboka navy e! Ary ialagna tsiny raha nanabatabareo amin'ny andro isalasalagna andro tô ihany satria he be reke oa ka managna programa maro be ko manandraha raha misy vahiny fa raha tsy mampandeha reke. Fa antondianay aminareo mbaloha tegna mafonja e. Zany mafonja ary tonga de efa potsiro amin'ny masomboanginy ary le raha antondianareo misy ahaizagna azy fa andro ndre baka ho ana mahay matsagna fogna. Tsy ino moa navianay ho aminareo ato mon tô zanako lahy tô Sandio agnarany. Izy moa zany nivolagna taminay ray aman-dreniny hoe arô agny misy zanak'olo zay tiako eh hozy izy. Ke aminareo ato olo volagniny hoe ratsiratsindraha tsisy fagnazavagna. Ia, agnampeko koragna anazy zany, Mirela zany agnaran'ny zaza viavy zany aminareo ato, ke zahay ho inavy eh, andeha angataka ologno zany tian'ny zanakanay tô. Ma, za lah tsy mahavaly zany eh, valiana iadany koragna zany baban'i Mirela oe. Sady koragna zany anie ramamany tsy magneva anah mihitsy ny mahavaly zany eh, fa zah zany mikoragna eto fa anah mizaha fogna. Eh, ya eh, mitodika aminareo ireto agny ray aman-drenin'le zaza ninenagna hoe ato aminay ho ato misy le tian'ny zanakanare zany, Mirela agnarany tegna ary tsy famaragna fa tegna ato marigny le tragnon'i Mirela tadiavinare zany. Fa izy koa resaka fangatahanare zanako zany ndraiky malôha fa hainareo eh, izy io baka vadiagna zany Tsy atatafo ary fombantsika malagasy tamin'ny tany taloha tagny hoe izy koa fa hoe resaka vadiagna zany tsy maintsy misy ny fomba madinidiniky, eo ny homby, moletry sy ny tariny, zany raha tsy maintsy misy aby ke nohon'izany izy koa tanteraka anareo, za tsy de sarotiny loatra ny amin'igny. Ino tsara koragnana baban'i Mirela o! Tsy zany fagniriagnana am zanako io zy mbola tiako hianatra na malaigny izy hianatra fô atosiko fô zy hianatra zany malôha. Ino moa ramamany raha novolagniko tamina ty anah tsy mila minenigna ho zazikely zany mbola nidirana koa koragnako zalahy e oaro ndantsôvy mirela. Oa zalahy e, za zy kony zanakatsika roa e, anah babanjy, zah mamanjy, dikanzany atsika roa samy managna fahefagna am raha momba zaza i. Eh rony e, le zavavy toa la tia manjozika koragna e, nda antsôvy mirela point. Hum za tsy avy agny eh! Oa Mirela! Woo! Nankôry mama! Zany raha tsy nomboky aminah igny zay Mirela oa dai izy koa fa antsôvin'ôlogno magnino? Hum magnatogno papa oa! Tato moa nisy ôlo salama tompoko ô! Euh salama e! Bon zao raha nagnantsôvigna anah i Mirela oe mahakasiky ôlogno tonga antragnontsika reto agny, misy raha ndraiky agnontaniako anah, hainah ndraiky moa io lalahely? Ia haiko izy papa, zy efa avy niara-nianatra taminay, avy akaiky ny zy mazana mangala rano akeo e. Humm eh mazava baka ny amizany navian'ologno ry mirelao eh aleza ny tadrakidrakao mampôtaka le raha tsisy kesiky le hafa tonga de vavany ndeha hangala vady anah zany i le zalahely hitanao i verezany ray aman-dreniny asa manankory fanapahan-kevitrinao amizany? Humm kaiky moa izy igny tanterahina samedi omaly raha nivolagniny taminah igny. Izy ko fanapahan-kevitry anah de aminjagny papa zah vogno eh ary pare koa. Voila he! Maty la zah am zaza lefaka tô he! Ke na i tsy hianatra ndilitilitika am vadiagna zany zany ko ny mitovy am rovan'akoho e! Aoh! Agny ana mahita azy e! Ah ravoravoka zazany miralao e, tanteraka eky baka fagniriako igny. Ah tsara zany e, fa za ndraiky sandio tegna mivôlagna aminazy aza zeto, za tsy tiako ampijaliagna e, tsy tiako ampijaliagna iny, nialako tamin'ny ry babako ndraiky mamako fa noho ny fitiavako anah, ke noho zany tokony mbô valiana fitiavagna e. Eh mino miralao tsisy raha tokony atahorana, izy koa hankatia ho anah zany vitako zany. Humm somonjarambinanto zany e raha mbola ho hita. Fa ho zah ndraiky ino moa sandio hasanà io ô zah karaha nalakalakono tatato anah karaha mipetraka fô miala ke mandeha amin'ny ry mamanà ke zany amizay naviany fagnontaniagna anah i. Hehe zy moa zany zao raha volaniko aminà mirela hoe izy koa zah mbalôha tegna tsy hitanà hiasa zany e. Tsy hiasa hein! Ke hanà hagnino? Hantotra eke fô zah sandio tsy siditry laligny amizany. Ke ino moa raha mampahory anà agnatin'ny tragnoko aty mirela ô? Ambarako na tsara be ny za tô na tsy hiasa velogno fotsika tô. Tsy mbo hitanao lotsatsa be mitsangana agnatin'ny tragnon'i Riada igny atsika fô hinagn'igny. Tsy vitan'izany, izy koa mbala misy raha ilagna vôla, za mivôlagna fô ny Riada. Direct amenjareo edy. K'ino aminjay raha tokony mbola hiasako aminjany? Aa, fa zahoako raha volagninà zany ndre bka nà hitavandrariagna ny ray aman-dreninà fô. Mazava ho azy, za koa zaza tokagna e! Rariny za koa tavandra fanagnana ry baba ndraiky mama. Aoao, tsara zany e! Ya, mandeha doka koragnantsika azy zany. Fa ino moa raha tegna tsy tianà ataoko aminà ndraiky mbalôha? Tsao baka tafatako raha tsy tianà anaovako vignitry aminà. Igny mbalôha le tegna tandremako. Tsôntsoko edy baka nanivôlagna zah moa zah igny te raha fa tsy ko hivôlagna edy. Vôlôhany e raha tsy tiako, zah mivôlan-draha totoherigny. Zany hoe zany raha kôfa koragniky na ino na ino arahigny. Faharoa raha tsy tiako, le mandeha tsy mankatadaligna aminah afa tsy tiako adigny. Anah kôfa mandeha na andeha aiza na andeha aiza mila mankatadaligna aminah. Ary fahatelo sady farany, zah tsy tiako ampirafesigny e, tsy tiako ampirafesigny, zany raha tegna tsy tiako atao zah, anah ndraiky na magnano moa aza ta hitan'ny masoko. Regny regny raha tsy tiako e, avake zah mba mapetraka fagnontaniagna aminah ino koa raha tsy tianah, tsy tafatako agnatin'ny tragno akato de lasa menatsiny koa zah. Eh amin'igny mbaloha ze raha tana zah aby tiako be, tsy vonoky anah kony mirela hoe za hitanao tegna otry biscuit diavin'ny bulldozer igny potiky mille morceaux ah izy ko aminao edy. Anao ok sandio e. Eh marigny koa zany e, ambarana moramora moa fitiavako anah i, nijontodiko ny agnatin'ny fo e. Fa izy koa fitiavako anao de feno rango an-tampon-doha jusqu'à amin'ny faladiaho e. Humm mbola lalahady zany e, ze raha ataoko agnatin'ny tragno ato ze zany tianao aby jiaby? Ya madame ô, fa na de zany ndraiky anazy magnano raha tsy fatan'ologno. Hitanà boka ze raha tsy fatan'ologno zany ke mbola hatako ko aminà. Ah tsara fa he, sao de maregny tsisy zany ke tsisy raha tsy atanao agny. Humm zay fa alohantsika ho andry aminjay eky e, andro ndre baka fa mahay haligny fô. Humm manakory tsara be kny raha mamanetana manjaitra lamban'ologno io karaha mirirandriragna tsy hainà manankory raha mba hahazo azy edy moa. Humm anareo koa tsy mahay mbô mizahava fogna e, tô ny atao hoe zigzag zagny. Magnino ramama ny Gonzague? Waouh, zigzag fa tsy Gonzague zany babane e! Zy mara zigzag, tsy raha azoko onogno zigny te. Sady ena io kondro mako a sofigny e, fa karaha volonà. Eh, aza tataza magnondro ramama ny minenagna raha magnanjany aminah fa tsy tiako, za fa magnambara aminazy ke zany e, izy moa zany izy koa fa misy raha zany tsy azon-tegna onogno de hoe mako a sofigny aminao. Zany edy kony hiaro son magnevana tsy mahazo ny raha io e, sady raha atanay tato tato fa commence tsy tiako. Ino moa ramama ny raha tsy tiana natako an, mba marazako ny misy ahaizako azy baka. Humm, mody magnano sary very fagnahy anao, heverina tiako moa za zegny nalefa nananambady forcé igny, Fitiavana ariagna fô nandifasana azy igny nandeha nanambady igny. Bodo ye atako adala na ka tezitra ramama neverina fa forcé zany mirelana nandeha nanambady igny fa sitraponazy ataoko ngambany fa sofigny na naharegny teo tam fotoagnandrony hoe eh za he ozy izy vogno andeha hanambady lalahy ary za moa ozy izy tsy nianatra de izy aminjegny zany nalefa igny ke za aminjegny zany mbola amezana tsiny ke hoe namorcé zanako igny nandeha nanambady moa. Hum mbô nahiko baka sahoboka ambiabô zany e deba dô tsy am-pagnahy matsy. Ke aminah zany zaza, ze raha tiany atà arahigny fogna, anjaranah ko magnome fagnahy zigny mô tsy zay fagnahy te tany atà roa be. Tsy vitan'izany, olo nalefa nanandeha nanambady zaza igny tsy olo misy asa, zaza igny fô nitapahana fianaragna tampoko be ke hagny. Mahafagnigny zah rô iarison raha atanah fa raha tsy hainah fogna e. Eh tsy haiko raha ramamanay zay filazanao azy fa efa igny ny hitako lalagna mety aminazy ary avekena aminenagna hoe lalahinazy tsisy asa zany ino moa raha tokony idirantsika amizany fa raha haintsika fogna hoe zanakatsika mila velogno zare de zay ary matoa zanakatsika rango nanambadiana anjare tsary ndraiky nandeha nidididaka andavatragnontsika tô nitaregny ke hoe eh tsisy vary e zao sy zao vanjaly e dikan'izany misy raha hoanigny fogna zareo aka fa anà mipetraha tsara. Haiko ny akagny homan-kanigny iarison e Fô le mampinenagna zah aketo, le ho avin'ny zaza igny nitapahana ny fitiavan-kariagna anay fô mampinenanenagna zah aminay, nefa tsy hainah ndraiky fa fianaragna zany lova tsara indrindra fô ariagna zany mahay lany, ary ariagna zany tsisy dikany feky kô ambony tany aketo edy. Hoy izy anah, hoy izy koa zany edy baka raha mamany fisaignana anah tsy tokony nandeha nitangitangalitika nandeha nihinagna moletry ny zaza igny niaraka taminah fa tokony nibanjainah fogna za zay raiky zany nihinagna vola ny moletry ny zaza igny. Ambarako ana tsara koa za nihinagna azy igny raha nihinagna fa moa tsy tankafaliagna eh satria fa igny natanao azy efa tsy zay azoko ata. Ary izy koa magnanjany basy raha mamany aza gaga na raha ôhatra ato ato izy koa hibozisitry kibo eh. Hum sagnatria ny vavana ampogno savy many anao i tsy vitan'ny zaza igny efa nalefa nanambady forcé ody mbola za koa joroana hivozisitry kibo zany. Moi ialahy koa na le zavavy to moa karaha fa manomboko miakatra ndraiky anah zany. Zay fa tohizo raha fa mani zetrina zigzag io e! Za andeha an-dakozia ho agny. Hum sady zany edy kony raha ekeminao e tsy raha eo anah mangelingeligny zah amizay trenah ake. Zay vitavita baka bazary regny mbola hody aminjay. Moa zahay izay manakany tsisy sira mbola zatsaka amin'ny épicerie mpita rô hagny andeha hividy azy. Moy, moy, tsy mbô ndraiky igny eky Mirela raiky niaraka nianatra taminay igny. Asa mbola tsaroany i Jaze. Ambaiso jintsofo hely. Eh Mirela! Mirela! Voila! Raha mbô zovy midaladala agnarana anahy am bazary jiaby toy e! Mbola ho javako hely. Akory Mirela ô, nare tô lela tsy ary hita e! Oa, izy tô ta mô le veb, ke kore. Eh eh, tsara fô Mirela oe, arena tô la ela tsy ary hita e! Tsy vitan'izany efa nahay manjamanja fô. Aiza koa eo, ary zah tô ro am tanàgna tô fogna e. Humm zany, am tanàgna kere tsy ary hita, mety mafy donc raha mankajena io agny e. Tsy zah ndraiky mô raha raha baka jaly tô e, keo zah de, ana zey mô raha fa miasa sa mbola mianatra. Izy koa fianaragna zany mirera tegna fa bye bye eh! Efa asa fô raha masetry za ze hitanà io. Aa! Raha azoko tsara baka na i fa miasa, asa mankory? Ya! Izy le voalazanà zany mirera hoe tegna fa miasa za ze hitanà io. Eh! Are zany edy e! Mafy tsaratsara fa nahita asa. Ary enà ke? Mbola mianatra sa fa miasa koa? Eh izy koa zah dy malôha hatreto tsy mianatra salakady tsy miasa eh. Ary raha magnino fogna? Raha fa manambady mô? Apa, ino moa raha romboagna mivadiagna zany e? Fiainagna mbola milamigny be tô, za malôha hatreto mbola tsy managna eritreritra hanambady zany e. Asa anie, promotion-tsika boka zay le matetiky fo hitako karaha fa peu presque fa niteraka ny sasany, ny sasany efa nanambady e. De zany aminjay nivolagnako anah moa fa nanambady koa oza. Humm, zaho kony hoana gaga am namantsika regny e! Ke nazy ke miasa zagny moa miasa aiza? Zay miasa rô am banky rô e. Papako boka te niasa tady izy aminjay retraite igny de za afaka efa te nisolo asa anazy tao e. Zany eky lahy e! Eh na fitsaratsara ke na zany e, ke na ze miasa am banky tsy mety rewako dôko lahy hijaly vôla e. Mbola anao edy zany Mirela oe! Ary natao niany tsy taraiky ke mba zary natao androndriboka karaha fa matsagna. Tô tsisy problème, vary antragnonay aonkony amizay efa masaka e, kapoka nividiako tô fô tavela. Ary enasika io mandeha aiza? Aza hitanà io mbô nirevirevy hely miaraka am manafina kaharô ze hitanà boka dimanche andro ô mba mandeha miala voly hely miaraka am namagna. Aa izy ko magnanjagny lahy zah mbô ndeso e. Oh! Vai avy to raha ndriky anangory izy amin'igny andeha nagnano bazary tsara be igny e ko izy amin'igny hoe za handeso aty hum nakory. Nankory e, anah karaha variagna, afa sérieux ko ny raha volaniko aminah zany e. Somary lany fagnahy koa zay iny te tamin'ny raha nikoragninah igny Mirela hoe fialagna natao avy tantragno moa tsy ndeha hagnano bazary mbola andeha aiza koa. Fa izy baka koragna nambariko anah igny tô tsy maigna ho za sady efa helahela koa za zay tsy nirevy niaraka tamin'ny namagna e. Aô alô basy tsy magnino fa na izy koa voasiaka na tonga antragnonareo agny tsy avy aminah e. Ke zany sy zany mama raha tiako aminareo io e, afa lalany baka vatsy ndraiky bazary kaky e, afa andeha hingatika koa e. Humm za rô sandio tsy mahatapaka zany e, i mamanà io doko mahavaha azy. Zany edy mahavoa anà papa e, anà koa zala tsary misy raha tana tapaka agnatin'ny tokantragno toy ato e, hita fandraniny fô, ana amin'ny raim-pianakaviagna, halako zala olo dabodabo be magnan'io e, oa. Zany edy raha halako amy raha tanà sandio e, babanà tana dabodabo zany. Afa izy volagniny zeke zany. Zahay roa koa tompony tokantragno tô ato eh. Izy koa fa mikasiky raha agnatiny tragno ato, tsy maintsy mila jery aminay roa, zahay mahavaha azy. Ary vaiavy malôha jeregna vôlôhany. Sa manakôry anao io ao amy vadinao io akagny? Humm izy koa aminay aka mbalôha zera koragny vadiko iarahako fogna eh. Ary izy edy zezana eh, magnanjany koa babanay, raha koa fa tsy kehiky, tsy kehiny koa. Aza gaga anah ke, anah koa mangataka aminazy atolany aminaha ato, afa magnanjany atan'olo fivadiany. Aoo, ke manakory moa ranga hoky aminare zany, mahazo sa tsy mahazo? Zahiko sandio fa komasy lany fagnahy jusqu'à firiagna na hangataka vary aminay, bazary aminay, olo manambady mamelogno olo anao amin'ny hangaha fogna, manakory eky zahay ko tsy eke, afa zahay fô ko tavandrainao e. Kete kokory mama, raha fa nizanaranare zah tô, ary zah tô tsy navita hizaha asa amin'ny andro sarabe tô. Aa atavy magnanjany fa boka velon-tegna za vadinao io handranto fô satria baka nandeha angataka fô isan'andro ke tateky hely sandio handranto rô vadinao io e satria baka na tsy hahavelogno azy anao i izy mahita olo misimisy vôla ambadimbadika agny handeha baka i vaiavinao i atavy fô. Apà! Sakatra ny vavanao avadika handranto. Fitiavako izy mafy be i, zay tsy saiky ny handranto izy koa mbala zahady vadiny. Fitiavagna amezako izay kako ny mama mahampy e. Na dia zandriko sy andiana aza dia matoky tegna loatra, hitanà boka vadinà igny mbala tanora dia mbala mora mifalipalitry. Aa mbô mivolagna ady anah rababany, kezi moa ho zah edy e, vary firy kapoaka, ave vôla otrino, ata le mahampy are vôla ndraiky baka zy, fa zah fa disadisaka zah mihatakataka io. Humm izy koa magnanzany edy mama direct atao vary gony roa eh! Avy eo vola ray tapitrisa zany malôha tegna azo antoko mahampy zahay agnatin'ny vola ndraiky tô ihany na izy vola ndraiky mahery hely aby. Humm anah doko magnanzay tô tegna mpanambola eh! Manakôry zany rababane fandinihana vola tomoniny ndriky vary ilainy zany. Zany koa ndra mamaneza toloka anao aminaha ataoko fô afanà fô manapaka raha agnatin'ny tragnontsika toy ato eh. Ehe zalahy eh, lalahy tokony mbô ankilana rahako ne. Antegna zay raiky fa irany matapaka raha jiaby akato. Aô, amegna zany fa atavy mahampihelahela sandio eh. Hagnome isa ny teteky tegna fa tsy vitanay zy. Ya mama, fagniriagna tokony mbo hitsitsy moa, tsy ke hino boko e! Ary efa hitanare andro amizay asara, tegna mampitinigna marigny. Aa, ataovy zany edy baka fiainagna tô. Ary manakory moa tokantragnonare i akao ô? Fahitavana ravinanty io ah manakory. Izy koa tokantragno volagninare ody zany mama, amin'ny ankapobeny mbola tena milamigna e, satria ravinantinareo mahakarakara marigny. Oa Sandio, anà nivolagna tsy ho ela igny otrzay anà mbola akato fogna. Ehe, madame ozy tota, ana amin'ny koa zalahy na fagnomezagna finaritr'olo tsy hay ta tonga dia masiaka fogna e. Ke raha atanaboko rô tsy tiako e, antegna va ny fiambesagna anà okagny. Mon, mbô masiaka la ravinanty tô e, nahafinaritra tsy azo, aveko nisy tsisy agnamasimasin-ka zanako io ankilanay eo e, karaha mandiadià ndreky. Ialagna tsigny papa ndraiky mama ko tsy tafagnamia finaritry moa raha tanzanikanare toko maso tsy tiako eh! Eh zalah amin'ny tambagna mbola maro miambigny azy akagny eh izy akato mbola tsy taitry! Tambagny niany madamo vita fô zay ko mbola sorogno koragna tamiry mama ndraiky papa izy ko magnanjany basy aloha tsika hody eh! Humm salakajana eto kone! Allô humm! Oay madamo magnino mbola mitsofigny be magnano izy ko zala marary e! Ehe fa magnantôdy anaovako azy mbola iagny mahito agny. Humm andraso malôha e ataovy amy hilany ato agny zay mama e atero agny raha igny e! Ha! Magnan'igny raha mahazo zaza igny akagny? Mon! Tsy nampoiziko eky e! Raharaha e! Mbô azonà onogno zigny te rababanay? Ia, azoko onogno ndriky zigny te moa tsika baka tsy afaka hiditra am vadiagnan'ôlo. Na de zany ndreky fa zanako tsy ambelako magnan'igny e! Ararahako maso izy regny ato ho ato. Aiza ke, agnilan'ny tegna ray aman-dreniny izy manontsotogno sofigny zanakan-tegna? Za tsy tia zany. Raiky aminao edy raha mamanaiza midimiditra am vadiagnan'ny zaza re fô tsy hainao igny. Uhum, tsy hainao igny, haiko fô, arahako maso fô zanako manomboka lagny niany. Mahlahe, mbô finandombolombo tokony hafanagna ny andro zany e, mbô zaho hely dignitro fa ohatry rano. Parababane azafady hely ko mbô kipikipy hely zaha. Hum, zany edy le raha tsy nomboky aminah igny zay ramamanay eh, zalahy isaka haligny zay hoe kipikipay fogna za, ana io akamo raha nanakôry loatra zalah. Ino edy moa ndraiky tokony hampakatra ana amin'ny ze zany e, karaha koragna tsotra nambarako teo e, ana tô ndraiky nahay sarotin-draha e. Tsy hoe za nahay sarotin-draha ramamany fa fahitako anah tato ho ato zay fa mitady raha hivolagnako fogna agnatin'ny tragno toy akato. Ho aza la na hikepakepa aignina aza nefa tsy vitanao, ana io akamo raha bolintagna sa kombo. Ma, anarako efa tsy vita amilao e, tsy raha ke be menimenigny eke. Ry zaho toro tegna tsy havita marigny raha mamanay izy koa hikepakepa anao ady, aza la ologno samby mafana tô, tsy haiky ndraiky atsika samby hifampikepakepa e, zany edy zany mikepakepa anah, fa na koa hitavandra hoe za fa nikepakepa anah fa na tsy kepakepa za môdô e. Aô, anah ndraiky mbola hitavandra zah e, tsy niany tsy hamaregny. Volo fôtsinah zay mbola tsy mitsiry fô anah tsy mahay zah zay kofa mitsiry fa magnano ramamane ramamane. Ambilao agny anah izy koa fa tsy angala volo fôtsinakah raha mantsiaoako, tsy haiko dôko foagna iregny orinasa mpagnamboatra fandofandokoana antilaha volo regny e, izy koa tsy foagna apato tsy mitavandra anah izy koa resaka fangalagna volo fôtsy lokoky. Aa tsara edy baka zany, mbô tsy lany edy fotoagnanah mikôtrikôtry volovolo fôtsinah io aminjany. Fa ratsiratsindraha ndraiky koragna tsy fankaregny rababanay e, ndraikindraiky zay maregny taratara avy bazary, sakavy alokiso fa varotsika fô zay maregny mety handalo am zaza igny agny e. Hum, manankory tsara be kny ramamany, anah moa tegna andeha am zaza igny marigny sa andia koloarantana hafa ambara zany marigny? Mbola tsy niova fogna anah iarison ndraiky tsy farafarahinah io e, ndraiky jusque ndesigny hantitry mbola hamaraha fô. Hum, kegna diana zaza ny za mamaraha anah ramamany, hehe. Aza joroanao edy za tsy hamaraha anah fa za izy koa fa tsy mamaraha anao mitongava saigny anah fa efa misy raha ambadimbadika agny zay oa. Walahi mbola zôfiko mô ity ao ananty la be oa fa za edy kony maharaka anah io e. Ndrendre fa za io ndraiky agnontany anah hoe ino marigny ndraiky mô malôha raha dianao amin'ny tragnon'ny zaza io akagny e ah mbô mba raha zahako ny. Oasy rô izy ke zany mô mbô fagnontaniagna tokony hipetraka iatron zanako kony izy igny e zah ndeha himangy azy igny. Mbe izy moa zany zao raha ambarako anara mamane e famangiagna ologno zany tsy amin'ny fotoagnany tinainy talata robia kamisy zoma sabotsy fa dimanche andro natao hamangiagna ologno zany fa na aza misolantsolagna akagny amin'ny andro robia jiaby tô. Za tokony rô olo tsy de manam-potoagna loatra e, dimanche zany zah magnenjiky zaitry lamban'olo aby aminaha kary, afa maregny zany edy fotoagnanahy malalaka. Humm sady na ze niany baka toujours mahita raha avaly fogna am raha koragniko zany mandihana fa na ndraiky na de zany aza de magnano taraiky loatra fa tsy tiako edy mihinagna taraiky za fa magnambara aminao satria baka fa hena vavoninakahy tô zay efa somary pôropôro io zany izy koa fa miala am lera fihinanagna fa magnajiba edy igny. Regny e, regny sandio mbô misy lamba sasanao aby regny. Aa, zy moa mbô tsy tia reto madama. Ia, avakena aza de misaoma loatra misasa io moa mbola andeha bazary ana io vakeo. Humm, zay igny moa raha mbola andeha bazary avake, magnino moa tsy atanà bazary zany za ve madame fa juste mandoko fô. Ehe, anà afaka mandeha bazary za tô tsy avy agny amin'ny andro mafana be io. Aô, tsy magnino ô. Zay fa mazotoa anà ndraiky sasanà io e, za tô andeha antragno any hoandry hely. Aveke anà kofa andeha bazary fohazo fô za amy sambrantsika akagny. Ia madame ô, voaray zany. Zay i milaza atsofotro antragno ato zay tsy raha hoandry moa koragna am bebe am facebook fô fa tsy nampoiziko malôha lalahy igny nitory fitiavagna taminahy e fa izy ndraiky malôha tsy halako satria izy fa miasa am banky he be tsy hijaly vôla ary araiky nangala zah antragno tsy raha miasa moa hitavandra ray aman-dreny fô. Ah raha mbô vita sasa reto niany zala za zany ko nahay reraka fogna e amin'ny tsy vitan'izany ko mba nandeha bazary ko za vaky avy avy agny mahandro nefa madamo amin'io matory fô ny tragno ka raharaha koa zala fitiavam-bady toy e. Asa raha mbô takatra antsika akato dy sandio igny ihany ragôva. Ino moa tsy itakarantsika izy ekaro izy mandeha zay izy olo tsy miasa igny izy niany takatra antsika akafo. Aoh tsara heo baka ary ino mbô ndriky ragôva nivangana fatifatin'ny tomobily helinah io ô taiza mo nazahoana azy io. Aza aminazy ko rô tegna nahazongafona e za nagnantegna raha hinanjary kanefa izy eo akao e tsisy raha ilagna azy midoko be hoe eo fon-tanàgna io. Humm ny anah kony rô ko tsy feminigny tsa heky kiraha ataoko anao e, i boka problème ary hivanga raha zala mbô tsy malakony raha mivangavanga fô. Aza latsainiko zaha baba fa hevitry hampandeha azy fokony raha tokony ataoko zekeo eh. Humm atsika aky baka andeha misandio igny mbô fa izy edy baka mbô mahay mikotrokotro tomobily mbô ndraiky nianatra mecanicien hely tagny tamin'ny garage tagny. Aha tsy otsokony babantsika tô mba nanagna namagna nahay nikotrokotro zeo izy koa tsy zany edy tsy hay tany himboagny eh. Ho ho ary tsy le havanà rô manasa an-tokotany rô. Ah fa izy rô io aloha feky tsika zay agnatogno azy. Akory sandio ô! Oa, azo tao tato moa ragôva ndraiky fido. Aiza he oe, ary nanao akory ndraiky moa natoky re, tsary hitahita melankely. Ah, antegna koa zalahy lagny nanambady tokony tsary hitahita firy e. Ary aiza moa tomobilinà igny rô? Zany baka sandio raha nandalovanay aminà tô, ko tomobilin'le zalahy kakony karaha nifin'olo hapoaka igny e, ropaka e, ropaka. Ke zany aminjegny andeha hangalanay anà e, tegna hagniry kamilogno e. Afa zany edy raha novolagniky taminah igny ragôva e! Iko rô kô tsy vita rô za azoko an'ireo tôbilinah io magnania fogna e! Aza tazany moa zalahy e! I kô voamboatra i tsy maintsy ataoko rozazy fô! Fa mankôry ndraiky moa anao am raha zany? Alô tsika e! Tana ahandro zay efa mahay matsagna fô! Aah andraso malôha zalahy e! Za tsy afaka andeha GDG io! Afa hainareo boka antegna manambady tô! Mila mivolagna am madamo fô isaka andeha hiboaka! Ary ndao eky ana mandeha am madamonao agny e mivolagna raha zany fa misy vitan'izy malakilaky. Nankory moa sandio sasanao atô mbola tsy vita fogna? Oa, tato moa raha nisy ologno. Salama e! Salama madame ô! Ary zay i madame tsy konde aminah tagny e, ndeha angataka lalagna na i moa raha tsy nandry e. Ehe, zay tatsy avy torimaso aby. Ary anah i moa hangata-dalagna andeha aiza? Tôbily namako tompoko misy maratra hely igny mahazany zany nagnantsôvan-jare zah e, hangata-dalagna aminah hoe ndeha agnamboatra azy. Izy koa fangatahan-dalagna zegny aty Sandio tegna tsy mahazo e, hitanah tambagna tany agnatin'ny tragno ato mbola maroboeo i. Oa madame ô, mbola faso lahy izy e, tegna mbô mangavy anazy zah e. Ehe, izy koa mbola Sandio malôha niany tsy mahazo mihetsiky, tsy mahazo mihetsiky, zagny edy raha ambarako reo e. Ary avake, zy mô vadiko fô mahay magnamboatra tôbily amy tanàgna tô, ndeso agny, agny amy mpagnamboatra tôbily hafa agny, salakady vadiko tsisy fitaovagna agnamboaragna tôbilinare lesy de nizagny ninahy e. Izy zalahy zany e, hafaregnina re koragna madamo anahy, zegny tsisy dikavigny. Oa zala sandio e, namagna mila vonjy tsy vôtagna zala. Tiako aky zala hamonjy are fô afa izy nivolagniny madamo ty igny e, ary raha volagny madamo anahy tsy maintsy arahiko fô satria izy raha tiako, ke noho izany are koa tegna meky be ndeso ampagnamboatra hafa foko zalahy e. Ya sandio e, hehe tsy magnino zany, mbô sambany hely nantavandraigny ke zany anaovanao azy. Are zala aza magnome tsigny za amizany, zaho tô zala tegna tsy tia dia madamo anahy. Zay zegny ako mbola midringigny fô handeha, hady be tsy fankahitagna am tokantragnonay tô niany. Ia, mitsefa heboka na niasa ndio havy ety hady volagninà zagny niany. Salaka tohizo tokoa ny sasana fa namanà re tsy hagnampianao amizio eh! Ary efa izy nambarako ana teo igny, ana avake tsy maintsy mandeha bazary oza. Hafarignana re zala ze zany eh! Fa manakory ma re toy eh! Andeha sa mba lidoko? Oh, izy kiziny mba kafarignina eo ana fa tsy hendeziny. Malino ko raha hidohany aminareo ito. Alefo eky zay handeha. Humm tegna marigny koragna teo igny Sandio e, alefo eky zay handeha fa misaotra ny vitanà feky. Salakady zany atoko ny haiky aminareo e, tsy raha mbola e manabataba vadiko manasaky. Ya madame ô zay tô fa handeha na tsy toroavanà. Ke manakory tsara be décision na Mirela am fiarahagna antsika toy? Manakory sy akory amin'ino moa izy décision na fa nambarako anah igny zah vogno hiaraka aminao za. Ya, efa haiko nenah vogno hiaraka aminah Mirela oe. Fa le mahagaga zah tsary ndraiky mbo nampiseho anareo aman-dreninah. Efa elaela niarahantsika zay oe. Tsy haiko tokony veb ino me hanandiso eo amreo aman-dreniko zany e. Tsy Elena tsika mbola magnantoa fa mbola milamindamigny malôha ary ambarako ana tsara be ny kone ana zay ko mandeha miseho am ray aman-dreniky azo antoko tsisy raha vitanà satria afa misy raha mame. Azafady edy Mirela o, zio ray aman-dreninà io ara sarotin-draha be. Zare ndraiky kony tsy azo lazaigny sarotin-draha loatra e, fa le raha hitako am ray aman-dreniky zagny zare tegna mamaraha zanaka marigny e. Oa! Zima zany! Volagno aminjare feky Mirela vinantinare zany eka olo fa miasa am banky oa zah matoky zare ko maharegny zany Mirela donc efa tsisy raha tokony asarotin zare ok. Awoo ary mbola hivolagniky aminjare basy zany e fa eo atsika mahita ny tohiny hum andraso vetivety edy za handray telephone ako edy allo. Raha efa loatra manao toa madame ô! Raha misy ino moa zio e? Hum Hanigny akato baka madama fa masaka a! Afa voaregny kapila sa miambena vogna moatra azy? Ehe, andraso za avy akagny mamoatra izy am kapila zany e! Fa raha atanao mamoatra izy agnaty super avake dagofdara bodokao igny de miambigny za avy atô avake tsika hômagna. Humm ia, voare zany e! Na de zany ndraiky anareo zahely e! Zagny edy raha tsy tiako igny e! Azovy moa mibeko anah, za sa anah? Humm ny amin'io ndraiky baka anah mibeko zaho o! De zay zany! Ah, anatao ndraiky Mirela mbô mahery andro e! Ke saiky nanana mpikapellan'olo igny te! Izy amin'igny tsy enah nagnantso azy fa izy nagnantso anah! Tsy fahalalam-pombako ny raha magnan'igny e! Ia haiko ndraiky zigny tsy fahalalam-pomba e! Fa izy baka rô manabataba fiainagn'olo loatra e! Ary zy mpiasampiasa anay refa magnano magnantsognantso zaho e. Mahana re kony mirela azo lazaigny sambatra e! Na aiza tany misy enah tsy maintsy antsôvigny fô isaka hihinagna. Efa haina aby ka zanak'olo sarotin-draha zany e, ary antegna amin'io mbola zaza tokagna koa, rariny baka zare koa hagnanjany. Humm eh eh! Marigny ndreky ny amin'igny e, tsy azo fa marigny. Fa na ino ndreky mire lamba efa tiako presentegny amire mandreniky aminjegny eky e, asa managna ankôry? Eh rone, fo baraka kindraiky tô e, antegna fa misisiky tsy ndray ze mire mandrenin-tegna, avy izy eto fa mahita raha hafa koa. Ny amin'izany ndraiky za hitanay tegna mavozo andiso amire mandreninah zany e. Ino moa raha mampatahotro ana aminjany Mirela ô? Olo aminay aka kony tsy nde gnekitrenao e. Tsara zare nde gnekitry zah zegny raha atahorako fa zare tsy mitovy saranga aminah i hagny raha mampavozo zah. Mbô zahavo ody zah ze io zanak'olo tsy de managna kony zah tô e. Aa zy moa zany raha atahoranay zao raha ambarako anah Mirela oe tsisy raha ambonimbonin'ny fitiavagna zany ko mbola ambony tany edy izy ko anah mankatia zah zah mankatia anah zay no tegna zava-dehibe tsisy eky ke nohon'izany enah izy ko tegna vognogno hiaraka aminah alô feky enah andesiko am ray aman-dreniky e. Ma fahitako anah ndraiky lalah tô hagny miragna boka hanambady zany e mekimeky hotry raha ino. Sady fisehoagna am ray aman-dreny zagny moverana raha môramôra, andrasondraso hely malôha. Ialagna tsigny raha ôhatra manabatabana raha mamany amizay tretana ay fa dokotra reo akabaka ho anah fa somary midroedroeky, migoegoeky zany e, mitady hanigny asa manankory. Sady aminjeko ny rababan'ilay rafinanan'izy ireo e, mbola fagnazana koa zah manjetry to. Raha eke aminah andafy eky izy ireo mezo hanigny e. Aba, iaho zao mampagnome hanigny izy ireo ake isan'andro raha maman za sa na? Zaho ko ndraiky mpagnome hanigny izy ireo ake isan'andro e. Afa hitanà zaho occupé be amin'ny asanà, to ke mbala hiambiasanà zaho hagnome hanigny izy ireo igny any. Many amin'izany ndraiky malôha raha maman tsy maintsy hiambesagna anah fogna hagnome hanigny izy ireo e, satria baka ho anah nahafazatra azy ireo ke, surtout baka ho anah le raha atahorako hagnome hanigny izy ireo edy e, de zao ambarako ho anah, igny araiky le votarik'anaka igny, oh masiaka igny, za malôha tsy hitagitagalitiky nde hagnome hanigny izy ireo e, tsao fogna za voakekiny ake. Eh rogny e, anah tokony agnisan'le tsy misikigny jupe fô fa. Mbo fagnisan'le sarim-baviny e. Ezaka epaka am dokotra raha ata atahoragna. Ody e! Ody ato papa ndraiky mama! Hum, zanakatsika zany rababanay nda ampidiro. Hum, ah na niany izy koa iambigny za hampiditra zanakatsika zany malôha andraso hoe pôly. Heverina nahafaly za moa zany atana sarim-bavy tegny, na ialako e milaza andeha an-dakozia agny izy koa misy raha tadiavagna za ndraiky ake antsovy fogna za. Ma, zay ko lahanty lahy lefaka e. Oa mama! Za tô mo raha tsy ampidirigny e! Midirana ô! Varavaragna misokatra be ke mbola ino koa raha tsy dirana. Eh tegna tô bôka nampianarigny fahalalam-pomba azy koa tsy raha mitriky tsy raha mitriky. Salama ndraiky malôha anao ô! Salama zanako ô! Kabary e! Eh eh tsisy kabary e! Ary enà tô mo mamaha amin'ny andro dimanche jiaby tô mbola manjaitry fogna? Tokony zanako fanjahiragna tô fa tsy ahaizagna andro dimanche ndraiky sabotsy e! Fa magnano fô aminazy tô. Aa fa ho zah ndraiky ary aiza moa papa karaha regniky baka re teny famaligny ize ndraiky tsy hitako ake. Eh babanah ndraiky baka fa tsy nah sôva izay lôsy nitsôfotro andakozio agny nankôry moa anah ma misy raha tadiavagna azy. Humm tegna misy raha tadiavako azy mama eh tiako are roa mintsy eke volagniko raha tô. Raha mba ino eky zany niany lah eh ary andraso ze antsôvoka eh. Oa baban'i Mirela ô! Humm nanko oa eh Mirela mbola tsara nama aloha. Mbola tsara papa. Eh nagnantsôvagna anah io eh za zy zany misy raha koragniny amintsika roa. Ka tsaratsara aminazy enah mantotry hely iarahagna mitandregny koragnanazy zany. Aiaiaiai andraso hely malôha ramamany, ino moa ndraiky malôha Mirela navianao an-tokantragnonay akato? Mahakasiky fiainan-tokantragnonà sa mahakasiky ino le raha koragninao aminay? Izy koa mahakasiky fiainan-tokantragnonao tonga de fa mimpody enao an-davatragnonà fa zay tsy tia tandregny. Na le raha rababany mbola tsy regninà ke fa zany teny etana. Ah na zah kony mbô gaga ke am papa tô eh ah zalahy eh. Anona ka ndraiky baka ho anao fa mitovy am basy aty fikabogna zany e fa rangaranga fa izy moa zany izy koa fa tsy zay le tianao aketo miralao an alfaso koragnana fa za mitandregny amizay o. Tokony zany mba karaha natana hela jiaby mô tsy raha eh maro koragna ke. Zao raha diako aminare i papa ndraiky mama e, fa hainare baka olo nampanambadiana anare zah igny olo tsisy hasa, rango tam voalohany zisky aminje, ary miposy fiainagnanay ze tsy voany ere fa ere mandreniny be. Ya fa eny e kony raha mahakasika izy ke zany Mirela oe k'ino amizay ny raha tena koragniny manoloagna an'izany izy io moa tsy efa hainà nanomboka tam voalohany. Afa izy edy zany Iarchon e, ary enà baka aza miakamiakatra amizany moa ndraso zaza igny azava izy zany malôha. Humm le raha koragniny baka raha mamanefa karaha tsy de miady amin'ny tany dokangana loatra kay fa izy baka le marako tegna izy koa fena ny tokantragnonazy volagniko aza vonimbolagny agnatin'ny tokantragnontsika tô mbola izy fogna volagniny ze zany humm tohizo. Tsy lakantsiakan'i papa tokony fa mampatahotro hivolagna raha e de manoloagna ny raha tiako koragniny jiaby te regny agny misy lalahy zay oe miasa am banky ka izy managna pikasagna hangala za vady zany e. Hampakatra anao ho vadiko Mirela o de tsy megnatra mihitsy zany na eo anatrehan'ny ray aman-dreninà minenagna hoe misy lehilahy zany agny miasa am banky hangalana vady. Fagnontaniagna tiako apetraka aminà Mirela, olo nandeha nangala vadina tam voalohany moa tsy mahavelogno anà am fotoagna azike sa manakôry mahatonga anà nidididaka andavatragnonay hikoragna raha magnanjany? Tsy hoe zah kony papa tsy velogno moa fa zah fa hembaka mitoha takataka raha miseky ho aho eh! Eh zalahy izy ka misy raha tiantegna angatahigny zah tsy maintsy mandeha am ray aman-dreniny fô vake mahazo, jusque firiagna loatra zahay tô hagnanjany fogna tsy ry haleo tegna. Hum, izy edy zany rababanay. Ary efa nivolaniko ede na zay mirela oe fô na fô mbola nitorogno didôhnao i izy ske zany e afa manomboko hitanà zany sombitsombiny zeo i fô izy kô aminahy malôha e le lalaha miasa am banky vôgno angalanà zany malôha tsy tohanagna e satria zany moeky managna asa ary mahavelogno anao ary miasa am tragnom-bôla koa za matoky tsara be mô anà kô manambady zany enà tsisy raha ampijalenao eky e. Zany tokony mama nivolagnako raha zagny aminareo e ary za am raha zagny tegna fa vogno. Hee marigny fogna ho ana tenin'olo geda talôha nenagna fa hoe zany cadeau marigny ho ana vandagna e ke tsy megnatra mitsy zany enazikira mama minenagna aminazy fa alele lavitry zany manambady ologno miasa agny bac zany toy zay ologno nazahoagna molitry teo alôha igny. Avy aminjay koa toa mirelahy toa fa karaha kofehy magnara-panjaitra regny magnara-drorogno fa mikoragna an-dreniny iny lefaka maty. Fa zao raha volagniko aminareo mianaka e, na ino raha koragninareo na ino raha volagninareo fa za tsy magneky zany. Oa reo vadiagnanareo efa vita normal tegny ke mbola hitratratrik'aizako anah mirelahy. Raha haiky aminah mipitraha tsara be keny agnatin'ny tokantragnonao aka fa anah aza mitangitangalitika amin'ny lalahy jiaby zay manjegy anazy ke fa regny zany agnaran-draha tegnandragna fogna aminah fa tsy raha hoe mankatia ho anah tsara be kiny aby igny. Zay ninakahy e, tapitra. Oa zalahy e! Tora tsy naopika am saribôligny tô zay oe! Antegna zay ho vankepakepa aminazy to! Ary efa nivolaniko edy olo mpandavo saribôgny, tsy legny saribô-na eh tsy legny eh tsy legny! Izy zay tô afa masaky gajo aby tagny afaka mpagnamotro tô fogna eh! Oa tsy nampoiziko ndraiky Mirela raha nikoragnina taminahy igny e! Kaiky moa na elagny jiaby igny nanambady fô raha navonona zah fô. Ohoo zagny edy mbô mbola ho agny edy koragna zany afa fitiavako anao edy tongosiko anao antragnonay ato zany akon'ologno zagny tsisy dikany e anao tonga ka atako sasarena daky tsy hainy aby. Aa olo manakory loatra ndreky ma olo volagnina tsisy dikany zagny ekao. Oa zany akon'olo tsy miasa e ary ambarako anao tsara be ny kony namelogno zay hela jiaby igny ray aman-dreniny fogna e. Ie zy mô zany. Tegna tsisy dikany marigny le giagno zany aho e. Tsisy dikany oza. Zany akony izy agnatin'ny tragno ka fa karaha ataoko mpiasa regny e, izy raky mandoky, raky manasa, raha jiaby e karaha k'izy e be! Ary izy tsy raha masaky mamaly e, asa tia zah loatra, asa resim-pitiavagna fa tsy hay oby. Moi raharahiko olo magnanjagny e. Eh raharaha tokony e, ary izy rô rô izy mikepakepa môtro efa masadignerigny aby izy rô ndre. Nankôry sandio ô, karaha dignerigny, ino moa problème fantampera io ao ô. Oa, tsy toy ato moa ry madama, azovy koa moa ndraiky olona manahy toy e. Masonao tsandio mizaha vava fôdy moa zy namako edy e. Humm, namanao e, mbo samboko hitako olo namanao io e. He namako e. Fa ino ndraiky moa raha alokinà io ao ô? Izy tô madamo hena avy taroa tamin'ny namako mpiasa boucher taroa ihany ke izy tsy lafony toro hena e diso aminareo igny zay fiteboka ndesiky mazaza zay to mahandro azy e. Aa fa zahoako raha volagninà zany baka fa raha tsy lafony avy akagny avy eo izy amenenao e. Ino varan'izany ambilazy tô tipahiky agny hum. Oa madamo ô! Ke hena nameno namako zah igny naholana. Eh naholako eh salaka de nataoko ny tsisy trongotrongompagnahy eh raha fa tsy lafon'olo vakagny mbola amena anah avake ilaina koa. Atsika kony ra mamany tsy nividy aminazy fô nahazo bôjo e. Ehe za tsy mahay zany eh salaka de nahiko hitavandra raha bôjo fogna eh tsery mbô ty hiasa amin'ny gidazagna be nao i. Oh Mirela ô, nankory eky moa zah tô, tsy ampidirigny an-tragno eky. Efa karaha lakomeko zany ndre mijajiriky be ambaravarana aketo e. Oa, ia marigny. Anapaka ve bnda midriky agnatin'ny tragno agny? Humm, sarotro boka rô antegna tonga antanin'olo zany tsy mahazo mandroso an-tragno tonga de hiditra. Ehe, karaha mampanahiragna baka, kenazike zany mafana ampandroso ary ambilaba zah tonga de fa hiditra fô. Ary ino ndraiky moa sandio raha mbola tsy mponana tegnany efa very reo raha eky amina ambilà odio eh! Fa nasikey miaraka za mivolagna io nda mandeha mividy lagilasy fa handro mafana. Aa ke aiza moa vola fanganagna lagilasy zany ah madame ô? Ke agnaty paosina ze sandio tsisy vola 500 vidianagna lagilasy zany mbô velogno za hadina imo. Anah ody madame ozy magnano raha magnano zany izy koa 500 zany zany misy aminah. Ambilaza azy eto tonga de niredareda nividy la glace volagninah zany. Zany edy raha tokony atanao eh, ary tsy mila hela, trois minutes fogna, mazava. Yaoo mazava. Aiza teo nianiko ny raharaha edy famangiagna teo eh, tsy maraindraigny, tsy folakandro, zay edy baka tampagna mbô vita mbô fagna mandeha mitsidiky zanakantegna. Ary za ela jiaby zay agnano de mangy azy igny tsary tafandeha eh! Ary asa mbô manakôry eky izy akato zay. Sandio! Sandio ô! Oala! Vinanto! Oala he! Mama! Salama! Zah tsy hamaly salamana! Azovy namana ambony fandriagna i azovy Mirela! Ary aiza zanako? Anah bôka mama môramôra. Zy namako mpiara-mianatra aminay izy teto alôhaka. Ary zanakanah zany efô izy igny. Anah dôko Mirela magnaza tsisy fagnahy eh! Namanareo mpiara-mianatra ke saika nandesiny ambony fandriagna mikidikidy amin'ny fandriagnanareo ndraiky zanako. Mbô manakôry tsara vadiagnanare tô ato raha mbô misy hasigny. Tsy resy fa tia vady zaho Zagnahary manambatry e Fa tsy tady lanatry e Afodia vava be Tô la glace na madame eh Oa! Mama moa tato Salama mama Ah! Salama! Ary anao tô boka mandry ao agny fô Tsisy raha hainao aby ato. Ino moa raha misy ato mama? Za tô te kovo tsy alahelo ty oe. Mbô hainà ndraiky sandio, tafarana tsy tekonay. Za navy, zare mikidikidy ambony fandriagna zare ndraiky lehilahy hi! Asy mbô hainao edy zany? Mbô avy edy namana e! Zy ko namana e! Rariny zare ko ohatra raha hikidikidy ozy anah zany. Wala he! Nalemy tsy niteraka eky za zany sandio e! Masoko nahita koa zany e! Ambony fandriagna mikidikidy, ke mbola mpinamagna fô raha magnanjany? Aminay tô rô sandio, fandriagna zany, olo fivadiany fô mandeha akeo e! Eh mama tokony raha tenka sarodraha fogna e! Zy namana e! Tsisy ankoatran'izany eky! Sady mamanako ny sandio saro tondraha eh za te efa nanazava taminazy namako zio eh izy mbola tsy mino fô. Mantsintsigny anah Mirela o! Sady za baka tsy agnantso anah vinanto lasite va hiavy tsy nanjary. Raha tanà io mbola ho hisy farany fô, tagna fa zatra mizotra, sarotra aminazy hivoky igny. Tohizo fô! Ino moa raha tohizigna mama? Alifahagna anah ke! Ambarana tsy regniko mô zanako fa magnano raha jiaby antragnonareo eto! Tsy vitan'izany, mbola ampidirana lalahiko antragnonare! Ary zahavy zanako ndry ko merogno hely oa tsy nagnano izy taminay tagny e izy taminay tagny mbô bôtrabôtra izy ela angaloha hely lôhany foagna. Mama, anao de aza maro raha koragniny akeo, za tô mbola tsy niova anah zany, mbola sandio fô tô, zany edy raha volaniko aminao eh. Mbola sandio ke tsy nahay tsy mantsignanagna avaratra andrefagna, mbô mangala ondraha anao io. Fahitavako anao io atsy sandio, alefa gauche ianao mandeha, alefa droite ianao mandeha. Moi, raha mbô nagnakory lahy e. Ma, mbô ravoravo eky za zandry rababanay e, tato ato mbô fa tsary nandraitry. Agnateran'ny rangahy be araiky miasa amin'ny banky igny vôla fô isan'andro. Aa, rangahy be miasa amin'ny banky oa, heverina tsy efa mandebaka vavan'ny fiarahamonigny amintsika aketo hoe aza ny kanjarigny kone fa tsy miaraka amin'ologno araiky. Te hoe vita fomba nagnotrokotroko tamin'ny tanàgna niaraka tamin'ologno tagny igny ize koa fa miaraka amin'olon-kafa koa. Ize zany mahafalena an, mahafalena azy kisa. Oaha, ino moa problème amin'izany? Zaho kony rô tsy tia adigna ambonin'ny jaly e, fô tia adigna ambonin'ny fanjariagna fô. Sady tiako hoe na kony rababanay kôfa tôdy tagnony zanako igny, tsoahy kenkeriny am vadiagna anazy igny fô izy moa ale izy mande manambady leha raiky fa miasa igny. Humm hoy zizy na ho tôdy tagnony zanak'anah de tsoahina am fanambadiagna anazy igny anah ma raha lefika le zavavy tô. Fa za malôha sakafo magnambara aminah maman'i Mirela fa za tsy miombon-kevitry am raha magnanjany satria baka ho anah he betsaka zay tsy maintsy anagnan'ologno alahelo raha ôhatra Tonga dia hoe tsoahigny manta amin'ny vadiagnanazy Mirela. Tiako tsapana raha mamany fa maro ny moletry nalefan'ny ologno regny tamintsika tato, tsombotsombony fogna izy nampalemy volonazy ke io e, tsy haiko doko raha mamany izy tasa ny sorana mafana hoa tsy haiko asa nindesinao amin'iregny mpagnamboamboatra volo regny fa nalemy ndraiky malôha volonao hatreto e, nanomboko tamin'iregny nanambadian'ny zanakatsika regny jusqu'à fotoagna azy ke. Anah ko ndraiky nahay ninenagna za fô mihinagna vôla igny mô anah mbô nahay nividy gôdasy e nasaiko ampiarahigny amy velondrirany aby eh. Ambilao agny za tsy mijery zany raha mamany kila ôlogno magnano zay mahafalifaly ny fôny amy donia atôy zany edy raha ambarako anao e sady tsy haiko iny raha mamany ino loatra kenkena ndraiky gôdasy nanividiky farany io e izy iny nampiaraky amy short Nampiaraky amin'ny velondrirana tsy affaire anah zany fa le raha hampataiza le quatre porte nividiana farany fô raha mamania salon fa naza mivaky loha amin'ny godasinakaha zany zany edy raha ambarako anao aty azavavy e tia miditra amin'ny felignan'ologna na io sy frity. Eh! Ino raha volagninà ino raha volagninà o ampodiany ndraiky baka. Tegna miala tsigny raha ohatra tonga de efa niditry moa zay teo tafa hela nankonkogno varavaragna tsisy olo nampiditry. Zay avy te nandroso foeky eh. Salama reo ato. Salama tompoko ô. Ya, tonga dia mipitripitraha foeky nareo ô. Ya, kabarinareo fivadiana e. Eh eh, kabary mbaloha tegna azo lazaigny misy eh, fa sy tondriky koragnantsika samy maventy fô. Aa, koragnantsika samy maventy aky, eh eh, ambaraba sy ny tegna anton-dianareo ary mpitsiro amin'ny masomboanga ny baban'i Sandio zay mitandregny. Tsy ino loatra boka koragna aketo fa mahakasiky vadiagna zanakatsika re fa de alefa eky ramamany mitantara raha zany fa satria baky izy nahita trangany film zany tagny ary za hitanare tsy avonika re fa vingitry zahio. Ay karaha nitsangana ndraiky baban'i Sandio to tsy fatana e, iao zaho mitandregny zahay ndeso ato ny resakanareo ô. Zao antony tegna dianay io e mikasiky zany kanare. Asa mbô hainareo edy raha tany zio akagny, izy koa nanandraha cyclone na rivodoza efa loza mitatao. Tsy azoko anie raha volagnina ato maman Sandy ô! Loza mitatao manakory moa izy io? Ma izy koa fa tsy hainà tsy haiko e, anjaran'ny vadinà magnazava azy. Fa zanakanay malôha nahazo zanakanare nahazo sarakorako. Aiza ke zanakanare vaiavy mipetrapoagna, zanakanay lalahy ndraiky vahan'asa agnatin'ny tokantragnondreo aka. Tegna tsy haiko nifampitôloko ny raha akao e, nifanandimbagna. Nanjary vaiavy ndraiky nilegnalegnana nantotry, ny lalahy ndraiky vahantambagna. Alaigny manasa kapila, alaigny manasa, mamafa tragno, magnano bazary. Zanakanay aby jiaby zany. Ary tegna nampakatra zahay, makamakatra kony zahay io e, azafady aminare. Masonaha roa tô, zanakanare ndraiky lalahy anazy ambony fandriagna mikidikidy. Izy takatra amizio amizay, ma, izy kony namako mamay e, namako mamay e, tsisy hegna-maso. Ke raha ambara anareo ray aman-dreniny mbo anaronaro zaza e, sao de tsy hainareo fogna raha tany akagny. Oa re ô, kay zezany moa mbola avy any malo lava be koragna momba zaza zany? Zao raha ambarako areo e, mbola samby tanora izy reny fanambady, kay nohon'izany zah tsy mahantra zareo amin'izany e, zare kofa tsy fagnaraka sintrany asaraho feky. Tanare zany, moramora aminare doko hisaraka io akao. Satria aby ka fa nazonare ary agna ke, tsisy dikany aminare misaraka. Ma, areto magnamora sombotra jobo rano. Oareo ô, tsy hoe za mankalefaka anareo manoloagna ny koragnan'ny maman'i Sandio tegny le nivôlagna fa hoe eh mankamora sombotro jobo rano. Izy io ndraiky malôha amin'ny ankapobeny tsy de sarotro loatra izy koa agnajobo sombotro de agnaty rano fa tegna môra amin'ny ankitiny izy koa mitady porofony zany ndraiky anare tsy magnino ra mamane ndao edy angalao kaopy miaraka amin'ny rano zaho agnajoboako sombotronakahy toy agnatin'ny kaopy akao zahavako izy tsy legny zany edy. Ke nanjary nagnanjany baban'i Mirela. Anà kony dôko tegna magnano fagnahinay toy amatif e. Sady baban'i Mirela tô zatra magnambanimbany fagnahin'ôlogno, ave fona io adako mitovy voan'ny mokonazy e, tsy mitepy hely aminay aby fona, zahay marary fô ninà ndraiky tsy mihontsagna. Ha! Zahay niany koa tsy tantragnonà tatantsika niany fa bôlabôla fô mitombok'ondry. Oadray le aza navaiavy hely ndraiky hoe menace za miresaka tombok'ondry zany, ana maman sandio ana hoe ha! Aoy, aleo anantegna mangigny fa lalitriko adala ho ana betako afagna madame nakahy fogna niany tô maman sandio amprafitako aminah eh be fa efa tsy hitanao edy lalagna hodiananony amin'iny bongbong loatra masonao ampopoko anazy fô. Zah tô navadiko chinois tsy ahoako ary na nareo nindriky vadinah tagnaty tavoahangy atsika miady zahay mbola masaiky fogna tsy fagnanaragna zanakanare raha atanare hamalivaly zahay magnanjany fogna Tsisy fagnaha fivadiana. Ma! Atako tsy vôlagna môra volagnina vaiavy tô fa trop loatra e! Ary ambarako anà tsara koa, na tagnatin'ny lava-bitsika tsika jiaby tô hiady zah pare fô. Oh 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 tike are zany karaha fa nivarahona ny asanany karaha fa mamboamboatra tagnana ankanjo eny manontsonotro joka raha agnino ô! Zahaviko araiky rô afo namehy lambahoany agnandilagna lesy tene e karakaraha nangalakavigny koa igny ho fantako sy tondreko an'zah fa tsy maharaikitry combat toy e. Hum antegna mandeha tragnondre hady ndraiky raha tadiavindre nda antsika hody babanay ambanindre raha tsy hoangy bako baka zay. Ke zany ro raha mahakasiky vadin'i Sandio Niafrido lahy e! Ambarako ana tsara be kone, isak'aligny mahita izy mampiaraka fô zaho am quartier nay eo e! Zany ki! Ke olo mampiaraka aminazy ka mo tsy mba hena hely na zovy na zovy. Uhum ny hanogno agnaragn'olo ndraiky sarotro e! Fa za ndraiky matoky zay tsy Sandio. Aa dikan'izany baka mandranto vaiavy ary izy koa fa magnano zany drô ale direct ambarantsika Sandio e! Aa andraso mbôla baba. Atsika ze konko izy ko agnambara zany aminazy ko eky be tsy hinoana e! Ary mirekireky atsika ze ko magnambara zany aminazy atany sarimbavy. Apa zegny raha tsara hiasako lô nefa tadidio tsika ko tsy magnambara zany azoko ny tô raha mamorika azy ary tsika fagnamezantsigny amin'ny amaregny raha ôhatra misy fahatsasarany raha zany satria baka tsika namany be tô maharegny raha magnanjegny tsy magnambara azy karaha hafahafa. Le raha tegna mampagnignignigny za hagnambara raha azoko roe. Laigny ny tomobile nah tena ratra tsy namboarina igny vao nah tegna mbola tsy mazava aminazy igny eh. Aiza lalia zalahy igny efa nandehanagna tantragno anazy tagny nalaigny takatra vaiavy hely igny tsy nandeha. Sady fantako le zalahy igny zany tegna tsy ahaiky e, igny kony rô tsara izy mikomandy azy vadiny fogna e, tsy ahaiky asa raha tiany mihoatra madamonazy igny asa raha manankôry. Ambarako na tsara be kony ragôva e, lagny izy na tsy pako vaiavy hely igny, hagnary lamba de raha tsy tsaboina e, lefaka kony izy mizigny e, tegna lefaka. Raha zany koro Fredola tegna mbô hitako fa le hivolagna azy aminazy fô karaha sarotro be zegny satria boka le raha tokantragnonjare ke karaha sarotro be zegny antegna hiditra aminazy. Ah, ke araka ny hevitrinah ndreky ragôva, manankory ma koragna zegny, hovolagniny aminazy sa tsy hovolagniny aminazy? Ah, ny amin'igny ndreky lôha tegna tsy haiko fa arakaraka avy aminah fô, izy koa volagnintsika aminazy ehe, tsy magnino. De zay zany, izy kony ko araka avy aminah tegna ambara azy e, satria angiahiny tegna namantsika marigny, ary mafregny raha mahazo azy. Izy ko tegna mba hanjaly marigny agnatin'ny tragno akao e. Avy ko izy ke ambadimbadika ka misy raha magnanjeny tsy hmbara azy, tegna vozogny Zagnahary ko nitsika ko mbala mangigny fogna am raha zany e. Hum ary tsy maty tanidy le havana ary izy igny e magnolo-dala igny mampahazo sase hely igny doko andeha bazary doko izy igny e. Oh ary tegna marigny mbola direct intsovigny oh oh sandio oh. Wah! Mbala hitan'i ry zalahy reo foza iny zalahy nefa antegna nefa nivily lalagna e! Nakory zalahy e! Anabaka maviato. Raha misy ino zalahy izy hitanareo ko tena mika e! Ya, fa eny endriko ny namika e! Ary enakia kamo tsy fanarahana vadina nandeha bazary koa. Mazava ho azy, sady ino moa raha idiranareo amizany zalahy, za toa ny raha nivadiko nandeha bazary. Ao, izy ndriko ny fahenay hoe fa zay iro tegna misy vaovao empita aminah. Vaovao ampita aminah. Raha mbô ino zalah? Akory Ragova, za mivôlagna raha isahana. Oah, ino ko moa raha mampitadidazoka anao? Volagno, ambarao azy. Are moa hivôlagna sa tsy hivôlagna zalah mifatifaty ny vaovaonareo zany? Are ko tsy hivôlagna zalah ialako eh! Oh, andraso baka rô. Are boka zalah, hivôlagna ndraiky tsy hivôlagna afangaronareo, afa hainareo zah meky. Zo ary izay, amin'ny maha naman'i Nà ndriky volagnan'i raha zegny aminà. Tsy haiky ndriky Nà na hino na tsy hino fa Ragôva io ndriky vavolombelogno. Manomboky lagniny niany rô mbala le olo nigian'ny kiraron'ny vadinà hoe zay fo nihinay fa tsisy eky. Sady riboka koa mbala managna koragna ankoatran'izany efa tsy tarignesako eky. Fa zao zala koragna ambarako re hoe manomboka lagniny niany koa mahiza re mikoragna raha mahakasiky vadiky aminà. Tena tsy tiako e, tsy tiako zalahy e! Amin'ny maha namaneo anako ny volagnane raha zay nisandio aminà hoe. Ia e! Na zah namanareo zany, izy koa koragna momba vady, tegna mahasarotiny zah, sady fahitako re ko zalahy hampiady zay ndraiky vadiko e, zay ve misaraka igny are handimby place anah, ke noho izany, Na ino koragnanareo momba avadika ambadimbadika egny, za zala tsy ialako madamo anah eh. Wa zala sandio eh, tsy ndraiky voa niahodiky ana iro. Eh lekely, mahaiza tatana zah lekely voa nahodinah zany, za tô tsy voa nahodinah zany fa vadiko ingahy tiako, sady efa haiko ny ragôva nitsanganana vavolombelogno am raha zany, anao i lekely mbala vinty tomobilina tsy namboariko igny fô. Koragna eto ndraiky sandio tsisy raha mahakasiky tomobily zany eh, fô raha ny maso anah fô nivolagniny aminah e. Zany boka tsy mahasoa zaza la raha hitako ary handratra tokantragnonay fô sady ary ingiako lahy tiky. Oh Sandio ô! Sandio! Hum za zala ialanareo eh! Afa igny dra nivolaniko tamina te Fredo la hoe nge zalahy igny mafy loha oza. Ehe, tegna mafy loha marigny ndreky le zalahy igny eh! Fa didintsika ndreky ny ragôva fa afaka eh! Satria raha fa regniny de anjarany fogna eky mandiniky koragnantsika ty io. Magnanjagny mama raha tongasako bangazy aby reto aminareo akato aza hi tegna nitoroavan-dray aman-drenin'i Sandio. Eh zany vao maika tsara nanitoroavan-jare zany zanako eh! Sady tsy afa-vôgno moa vinanto araiky miasa am banky igny hangalana an-tragno. Izy ndreky kony mama fa ela nivolagna taminah hoe vogno hangala zah an-tragno fa Sandio igny fosakagna zah tsy nandeha eh! Zy moa antegna fa nitoroavan-dray aman-dreniny ke! Araraotiko amin'igny fô zah miala zah avake mandeha manambady araiky miasa am banky igny. Aroa zah ndraiky Mirela oe. Tamin'ny ana nitoroavan-dray aman-drenin'i Sandio tagny moa mbô ino koragnan'i Sandio. Zitako ny mama nararaotin-jareo Sandio tsy ta hely avake izy re nanao raha zaha io e. Zany eky e. Eh eh, natsonjoko fô ndraiky konenah zanako tafiala tagny moa tegna tsy avôniky enah tegna tsy sitraka fô nah nandianana nanambady Sandio igny moa tositosiko babanah fogna e. Ah zalahy ke zah igny zany niala maigny fogna nitadiako igny fa tsy mety hita zigny, ma misy ologno tsy manjary koa no ana am tanagnanay toy e, halatra fogna raha ata a! Fa agny andro agny vôlagna reko misy takatra raiky mangala hon-draha fô. Nanankôry rababany e, karaha ngomognomogno, hita moa ny akôho sa tsy hita? Hehe ramaman e, mitovy amle namositra lavasofigny zany zah taminazy igny e, niala maigny izy koa am fitadiavagna akôho igny edy igny. Sady zah ko nefa nenagna taminao e, izy koa fa hitako tsy nody niaraka tamin'ny namany te, afa tsy sy andro niahitagna igny ekeo zah taminà moa na ndreky mbola nierigny raha nikoragniko ke. Ah, fa tsara edy ndreky ena ze havy io e, iza ny katsika e, nitoroavan'i Rafôzany zany zy avy tagny. Hum, nitoroavan'i Rafôzany e Mirila, tegna nitoroavan'i Rafôzana marigny moa ana? Nitoroavan-jare zah papa. Sady ologno regny koa no ana hafahafa lôha. Heky be baka izay zany ramamany mbola suite-ny taminjare nimaly tamintsika tam teto igny fogna. Ia, i boka tsy maintsy izany fô raha nandroavan-jare zy avy tagny. Fô zah ndraiky tegna tsy malahelo ny mirelahy nody eh, tegna tiako izy nalefanjare nody. Zany koa ndraiky baka raha mampatify fagnahanay ramamany. Tsy raha vaholagna raha tadiavigny fa mankamora raha fogna. Oa baban'i Mirela, mbala vaholagna n'ino koa moa raha tadiavigny amin'izy ke zany e! Afa zare rafozana edy nanao raha zay avy tagny ke mbola ino koa raha koragninà. Andraso eto kony Mirela o, ino moa ndraiky moa raha nivolagniny vadinà tam ray aman-dreniny nanao raha nazy any ta? Izy kony papa tsy tao e. Hitanà raha magnanjany hena tsara beky ny vadinà tsy ta tsy haiko hoe ino raha nivongovongosana hentigna anà niala avy tantragnonareo avy tagny. Izy io moa rafoazigna anà moa manambady anà sa Sandio an? Valiao edy fagnontaniagna anà ha? Sandio papa. Ao, dikan'izany enà tokony mahay mipetraka agnatin'ny tokantragnonareo aka fogna fa tsy raha mihentakentagna fa karaha tendesin-drano regny fogna. Za zay kony aminà rababany efa tsara ndraiky mahazo ny rariny e. Atany akory moa idoko akagny na ery rafoazany fô fa manao raha zany kay. Ary efa hay na tsara be fa sandio zany tsy miasa fa ray aman-dreniny fô mamelogno zareo ka. Zah matoky moa fa hevitrin-jare telo mianaka fô nanao Ramirelaoy. Nanjary henako ramamany fa hoe hevitrin-jare telo mianaka izy nanao Ramirelaoy afa mazava ko ndra nikoragniny tegna e. Vadiny tsy tao izy izy teo igny ke mbola ino koa. Ka le raha baka rababany efa film tia tanjare telo mianaka fô sandio fô nagnasary nandeha tagny zare roa fivadiany amizay nanao raha izy ta. Humm sady le zavavy tokony ho ana toujours mahita raha maliagna raha koragnin'ologno fogna e, oa rô tsary ndraiky miambava zany mintsy. Ody e! Ody ato papa ndraiky mama. Ary zany misy ologno ô mandroso ô! Salama. Salama ary ino ndraiky mora nasesiky toa avy tagny e? Zay iny tegna raha dia mirahalahy aminareo toy e. Ke izy iny ndraiky momba fa hainà raha nisy raha vinanto. Ya fa haiko koa ny raha misy e. Sady olo nariky tragnonay tany tantara raha hita aminà. Volagnin-jareo hoe, Eh madame Nakony eh, mitorova ray aman-dreninà, dia avy amin'izay loso mody amin-jareo eh. Mahazany zaza eto avy aminareo akato, dia hampody Mirela handeha an-tragnonay eo akagny. Eh izy koa za atsy sandio tegna azafady aminà mô za tsy afaka himpody aminareo agny eh, na fititihina tany ray aman-dreninà za hitao ary haiko be za ze ko mipody akagny ankilifahin'ôlogno, aiza ke ôlo nititigny be nagnan'igny mbola nipody fôgna, igny dônko tsy mahay tsy tiagny ao izy izy ôlo amin-tegna. Anabka ny lazaina misaloha vavan'ologno zany atsika ro tompony tokatragno e! Ary mahakasiky ty tihina tandriamandrendrika anah zany zany aza hoa za ko manambady anah moa tsy zareo e! Haiko ndraiky anah manambady za fa tsy zareo e! Nefa tadidio ndraiky avy aminjareo bravo lomantsika jiaby re moa fa tsy avy aminah. Ke ino basy moa madame raha tiana ho atako ô? Ehe, anah afaka mahay raha tianah atà fa zay hitanah efa tsy mipody agny eh! Salakadele eo tokoa sandio tsika fa mitsodrano eh misimisy varany. Oa madame ô! Raha ino loatra moa raha ratsy natako anah zala, mahazaha sa raha anah? Ehe, tsisy ratsy natana zah fa ary toetran-dray aman-dreninah mintsy tsy tiako. Ary zay hitanah ambarako anah fa misy olo hangala vady zah. Oye mirala ô! Matinah ok zah eh! Kesakinah mirala! Baba, manakory eky anao maregny koragna zany? Humm ya ty anabka izy mirela mahita vadina latsa-dranomaso io am raha nikoragnina tegny fogna anao io mba alefka na io asa zovy niainagna taminah fa na fa misy olo hangala vady tsy ho ela fa zao raha volagniko aminareo e anare mifandamina zany fogna tsisy ankoatran'izay oe kiraha azo koragna eve mirela ndeso mipody andavantragnonare vongivongy nentigna anah io za fa nare tsy mahazo misaraka tako ngambany fa mazava koragnako zay. Tegna marigny hinamba pay. Regnin'azy igny te miralao e, atsika tsy mahazo misaraka. Da amizay tsika hody miralao e. Ambilaza hindentigna anarito. Zahay bapa Sandio fa disque am raha tany Sandio igny aiza ke le afa nitoravagna ta Mirela igny mbola nampodiny koa izy mitsy nandeha nangala azy tam ray aman-dreniny tagny mbô misy fagnahy ndraiky zanakao i. Zaho koa ndra mamany amle zalahy fa tsy haiko eky raha koraniko e! Ary zahio megnitra tam fanoroavantsika ravinanto igny satria boka antegna nalany calorie foagna fa tam fanoroavagna azy igny e! Humm sarotro marigny koa ny hoana miditry vadiagnan'olo io ary zah tsy magnano vava fa ko hivolagna le zalahy hely igny am vaiavianazy ah zah tsy magnano aky. Tsy magnanjany baka Stefan na i vonono vaiavy akao i zavantsika fogna ana teo edy fa nivolan zanakantsika ozy izy ana dikan'izany baka aminah tsy afaka hibanjaigny fogna izy. Ke mbô fa nagnano ndriky kony tsika zera magnano fô tsy nahoany e! Izy boka tsika tegny e! Vesiko nanao raha ravinantogny avy ndriky zanakatsiky igny tsy haiko raha nampignamagnamagna izy nandeha nagnampody vaiavy tagny. Za zany ko ny fanahy nalahelo ke am sandio igny mbô firiagna izy mbô ho tontôtry afa tsy mahay tsy misevaritra andrefagna am raha tany vaiavy igny azy tsa juste efa voanahody zaza igny e atsika tô eto fô. Ira maman tsisy resaka hôdihôdinà zany fô zy mitondra fitiavan'ny vaiavy loatra fô. Ana aza magnanjany Stefan o, hena aoby mora hatany zio aka, atsika tsy raha mahita akagny, atsika kony mamangy mamangy fogna amindreo agny mo tsy olo mipetraka agny e, tsara ho hena kony Stefan oe, tambagna jiaby oza, manasy kapila, mahandro, manasa lamba, magnano bazary, mamafa tragno, jiaby zany kony atany sandio aby e, porofo nanaovako izy magnano hody zany kony Stefan oe, aiza ke lalahanazy ndesiny antragnondre ka, mangihy fo sandio, tsary nisy raha nagnanjany e. Zany ko ndro tany fitiavagna io kôfa mandevo loatra e! Na rô fita tsy manjary be tany vadin-tegna antegna igny magnara-drôrogno fô! Fô le findesan'ny ravinanto lalahy agnaty tragnonjare zany fa tegna tsy mahafaly za! Zany ko ndrô tegna fa fagnambanimbaniagna razagn'ologno e! Raha tegna mahakamo kone, mbô taraigna am ray aman-dreniny akagny, tsisy raha vakianjare lôha, mbô mandeha akagny atsika igny mitaraigny hady ndreky raha tadiavinjare. Mbô ray aman-dreny tsisy raha ilavagna azy kony ray aman-dreny Mirela regny e! Sady regny moa sambarana olo misy fagnahy. Fa ataoko izy regny koa zare tia azy moletry fa maha zare nagnandefa zanaka zare igny nanambady e. Fa za mbola sakafo mivôlagna aketo. Andro araiky takitakariko lalahy mitsôfotro antragnonjare zany aka. Mbô ataoko mitsôrofogna izy miboaka avy agnaty tragnoko amy fikobo e. Izy ave boka tsy mipodipody akao eky. Zany boka tanà Stefan, maregny vavanazy ambara raha, nefa tsisy raha poaka be veky. Nangalan-tombony edy sandio amin'ny abodiahagna moa izy koa na lombolombono e. Zany boka tanà ramamana. Olo mbo hagnano hely, tsy moraly amiagna moa. Magnadekodeko ndriky. Oah zany edy takona, ino raha vitana tagny igny ee tamin'ny antsika nandeha tagny igny, tsy nitsangam-pogna tena, nagnantsangatsangana te, nitsangatsangana te, tsy hainà hagnembagna, tsy hainà hagnino, tsisy raha vitanao aby tamizigny e. Zah tamizigny koa ndramamany tsy koah mango moa noho ny tsika tantragnonjare de tsisy azo atao feky. Satria he be antegna ko hitsikôlagna, torin-jareo amin'igny, tonga de efa migadra atsika e! Mahazany antegna te lany komkom te tateky nangala zorony feky, fa izy ko mbola baban'i Mirela igny mbola ramamany mbola lany k'igny. Ha! Kena ze tegna mbola mafy babane! Mambo tiako hita e! Sady ana igny zay marigny fa noro taloha, mbola tavitavela gaona hambihambiny igny ze. Humm fahtako anazany ndrendriky reo fankalefaka zah eh zay fa vonoa reo jiro eh tsy ka ho andry ka raha fa naheno dory ny fandriky zah zany ndre. Eh andraso hely edy babani, zay moa fa mifirana fa ho andry bonheur a, zah mbola hanohy koragna teo igny, manakôry, mbola hagnampy fô tsika am zaza re, mbola hagnome vôla, mbola hagnome vary. Izy koa avy aminah ady maloha ny agnontanianah, tonga de tapahintsika feky fagnomezagna raha madinidiniky zare regny eh. Fa sandio igny fa isaka hidigna antsovintsika tô izy homagna mila ho agny va efa tsy manjary igny vaha mafy oe. Izy avy eo boka hela ny ela hely fa mody andavatragno ny ray aman-dreniny igny. Izy amin'izy raha olo fa tsy tian'olo mbola mivandravandra fogna mipody aky. Humm ambarako raha tsy zany koa raha volagnina teo e, izy koa hevitrinà zany malôha tegna mety, afa ela koa za fa te hagnanjany tamy sandio igny te moa noho nenà fogna nanakantsakagna za de nagnaraka, zeke zany mbô nanivolagna zany ke vao maika tsara. Ary io ndraiky mauvais mampatotra anah io arô ô, tsy mandeha magnatogno zah ato. Hum zay kony tsisy te andeha ambony fandriagnanare reo e, aleoko feky mantotry ambony seza aketo. Afoko anah ndraiky filafilanah io e, mampagnino anah ody mozeko mantotry marikitry zah aketo. Tsy hoe za mamilafila Mirela ô! Fa izy koa magnanjany ndreky e na feky magnataogna marikitry za atao basy e. Eh zalahy eh! Ndre ô! Salakady za hipoka andotry mifoagna anah lesy tiky. Oa! Ary nino moa ndreky enah izy koa mipetraka amy seza ake fa tsy enah mipetraka mifoagna anah aketo ndreky. Malahy eh! Anah tô ndreky lahy nahay niangotro eh! Asa raha nagnino anah tô a! Quel est problème boka Mirela izy koa misy olo miditra avy agny mahita anah matotry mifoagna anah ake manankory eky. Ah paha ake tsisy olo midriky zagny fahalana fô za mandotry mifoagna anao ake humm tsy magnino basy e milaza andotry ambonin'ny seza aketo. Oh ana zero fa vingitra edy eh. Ke le raha atanaboko rô tsy tiako e. Za akeregny mantotry mifogna anah tsy ndraiky magnino aby. Navy ndraiky niany tô hagny tsisy raha tsy koragnina. Izay zany niany boka tsy mety vita ny hina ndre basembotra hambofoagnako kena. Ia, igny baka raha tokony ahtana. Ary aiza moa vadinà tô e, karaha tsary hitako nielankelagna ty baka. Mbè, zy moa sandio, izy nalefako nandeha bazary egny e, za matoky izy key mbola mihodigny aby bazary egny mizaha raha atakabaka. Aa, ke hoy zah ndreky Mirela, mbô hafiriagna loatra ho anah miala zigny e, karaha fa ela baka nanivôlagna eh ialako zigny e, ialako zigny e, natà ndreky ze kajiky niany. Ya, tegna marigny ndraiky zany veb fa ray aman-dreniko mintsy tegna sarotin-draha amizio e. Tsy azoko, ino ndreky mbola tokony idiran'ny ray aman-dreniny amin'izany? Ambarako anako ny bebe, zah io nisy fotoagna noty hely tamin'ny ray aman-dreniko tagny. Zareo avy tena morse zah nipôty tataoko oe zahay zagny tsy mahazo misaraka. Oa! K'izy moa tsy efa nambarana zare hoe misy olo angala vady zah agny e? Misy fotoagnany koa zy nambarako zareo e! Mamako fô nagneky mô papako tsy nagneky. Megnamegnotra zany izy am vavan'ny fiarahamonigny mahita zah misolisolo vady. Eh raharahako izany Mirella hoe ary ke hanankory fo tsika tô tsy hisaraka dia ny firagnantsika ze mbola tsy lasa lavitry. Moa anah ndraiky aza magnanjany eh tsy maintsy zavantsika hevitry miandalagna ake fô izany. Humm antegna boka rô karaha fa lasa niandry lava aminah tô eh. Tadidio tsara fa maro olo tindigny place-nay ambadimbadika agny. Zany edy raha tsy tiako aminah igny bebe, salakady place-nah tsy amiagna ologno zany. Humm ia base e. Ary enah aby k'aza maledaleda magnan'io aminjay agny aky igny, sa mbola mila amegny bizoko avake mavilavila. Humm zany edy kony raha tadiaviko zany ndre Mirela oe. Ary eno base e mwah. Ouii Mirela kesakina Ouii. Hafa impiry moa sandio anah vilagny ko miditra agnatin'ny tragno magnonkogno za. Ia, io fa boka volagnana zah miditra an-tragno mila magnonkogno, amizay igny tsy tena takiko ana magnano alifahagna anah, zy mô marigny fôna io ô mandranto ô mandranto ô, takiko baka ana zy io. Ke na ndraiky mô hagnino ô, manoloagna ny raha volagnina ze zany. Oa mirela mba lazany ndraiky raha tana ana amin'iza la fa diso mba lagnambo vava fô tokony zahako an'olo tambitambezinao e. Apa! Anagna dôko sandio koa iemby izaha namitamby anao edy igny, hanitry fogna e fa raha zagny tsy ho hisy. Fa zao raha ambarako anao e, afa mazava aminah aby karaha jiaby isikeo i, ke nohon'izany, katsaka agnaty lapoaly e, zay tsy mahadigny mipitiky. Hoy, nangorohoro i Kenya nahazazagnahary e, amle za nitotro tsatorogno kito. Fa tsy nampoiziko ndraiky mirela raha efa nao e, olona tanana magnahela jiaby igny nefa zigny lalahy nafo. Moi mafy eky raha mahazaha zany zagnahary e! Asigny loatra mirela ary tsy ampy taminah mahatonga anah mbola nampirafy zah. Ka raha fa miesaka zala zah ato magnasitra pona jiaby eh! Nefa zay mbala tô fo nifaragnany. Humm efa manomboka magnigny ndraiky zaza ndre sandio am koragnana tsy mety vita zany eh! Fa manankory ndraiky moa fanambakevitrinà tô i hiala an'asa? Aha, tegna tsy possible mirala zah zidiko hiala anà niany niany eh! Satria boka tegna tsy vonoky anà moa afa tafiditra zah io am fitiavako anà io eh! Ary izy io baka araka ny koragna sarotro iala amin'ny mahazatra igny ke ary anah olo tegna nataoko tiagna tagny ambony tany to ke nohon'izany tsy magnino iaretako fô ze raha tana zaho fa raha hiangaviako aminah mirela anah koa hagnano alifahagna aza tagnatin'ny tragnontsika to zala fa mahamegnatra e zay fa zay hinangala rivodrivotra hely an-tany igny fô mafana fo-nah zany e. Ma karaha nafraigny zany ndraiky Mirela rafilaky igny eh! Tsy eletsika atao misaraka fe ko zah mbô misimisy varany satria boka hoana tsy de tsara loatra le andriany elahelin'ologno izay. Ma, zany rô mbola ho agny eh, anao adako fa tsisy raha agnatin'ny talandohanahy izy koa tsy hisaraka zany, fa koa masy ho empaka ndraiky zah io aminahy io eh, oa rô. Fa zany tsy andio raha novolagninay taminay ela jiaby zay hoe. Fô na tamin'igny ndraiky tsy nino ô magnanjao sy zao vadiko tsy mandranto ô izy ke baka takatrao ka sy nanankory fô nay ka. Aa fô nakah ndraiky zala tegna marary jusque zy io eh satria boka zah tegna tsy nagnampo marigny tamy raha zany. Eh eh tsy hoe za mandatsy anah ndraiky sandio fa amy magnaraka alevaleva honogno fô raha volagnin'olo aminao eh ary raha koragnin'olo jiaby tsy voatery tsy ho marigny aby nivolagna anao ko zay zay taminah sandio eh fa tanah ty hisolo place nah ndraiky. Zah koa zala tegna voahana ndraiky amizay toy eh tsy ety zah eky mirigny raha koragnin'ologno manoko lagnino niany. Zany edy ny haiky aminao e! Fa ho zah ndriky ino moa ilazagna anake io amin'ny nanavambavadinambal ny doko zany? Resimbady sa tia vady? Ehe, anjaranareo afoko zala mamaly fagnontaniagna anareo zany eh! Fa raha azoko ambara hatreto malôha zah tegna tsy managna eritreritry hiala vadiko eh! Na vonoiny akato akony zah eh! Tsy magnino. Ah za ndraiky sandrio tegna mandratro aminao e, amin'ny fitiavana vadinà mafy be. Fa conseil hely ambarako anà fô ndraiky. Tsaratsara aminah mbô mikoboka igny hely fô tsô de voan'ny hody fogna e. Zany zala raha koragna ry tsy tiako ny edy e. Zy moa kila olo malemy am vadiny de voany hody edy ho gérer. Tsy hoe zany baka ndraiky rô fa ninahy fo nagnafahafa loatra e. Fa le raha ndraiky izy kô tsy mety aminah ambilafo aky. Humm! Hafa nare koa. Oa e ragna salama ragna ô. Oa Njagnahary tsy ry narary eh! Eh sandio afa navita tambagna dy moana ze tsy taitry mantotry. Ia, tambagna zany niany ndraiky madame of presque vitavita be any fa tavela fa zahi mba nikoragna tamin'ireo zalahy namako reto. Aa, kena manary niany ndraiky moa hagnampy anao am fandrahoagna zany? Rahaiky aminah sandio ana ze i merka za mivolagna zany mandeha mahandro. Avake namanah reto rôvy mandeha agny mô anah aza fa ny ao amin'olo tsisy tambagna re. Oa ragna, kena tana tsisy tambagna zay mbô mamangy rizikio i. Mamangy nanino ke, are ze indigna mialoha raha tsy vadiko fô, are avake zahay toa anah tsy vangiagna velogno fô, ino ndraiky mô sandio raha iambesa anah ô maha tsy eto manao raha namanah re. Ah za zalahy e, izy volagnin'i madame are zalahy mody ao e. Aô sandio tsy magnino fa zay tô fa hody fa na ndraiky ko misy problème aza mitaditady zahay ok iaretina zay raiky ndraiky vadina tiana be io fô. Eh tsy haiko eky zalahy eh, zay raha hitanareo foko fô izy tô fa lahatra nomen-jagnahary zah. Ary mbô jiroako nareo amin'ny hamaregny sy ny afaka maregny mbô hanambady de any aminjay koa nareo mbô mahita azy. Amin'izay fotoagna are foko mamaly fagnontaniagna napetrakareo taminakahy tegny hoe resim-bady sa tia vady.